Fa mitohy kosa ny asa izay tanterahany eo anivon'ny CST amin'ny falimanana ny fametrahana ny kômisiona parlementaira misana ny fanajaziana momba an'ireo raharaha mafanafana eto amin'ny firenena. Anisan'izany moa ny raharaha tsy fandriam-pahalemana any Atsimo ary ny raharaha Najinina Ramarison ihany koa. Raha ampitso no dinihana eo anivon'ny fivoriam-be, azo ambe sy marotrehana ny sosokevitra mikasika amin'ny fananganana ny vomera parlementaira misana amin'ny fanajiajiana ny raharaha Nadine Ramarson, Serana Tsambon'ny Tomasina ary ny raharaha ny Atsimo. Ny mahakasika ny ireo le anaky enina zany mombany any Atsimo, mombany Nadine Ramarson, mombany Korony Tamatavy, momba ny resaka badoros isan-karazany zany a, reny zany a amin'ny alarobia zao momba mandalo amin'ilay commission plenière. Io moa zany natao commission plenière na tsy charge plenière tsony. De rehefa tapako io zany amin'izay fotoana izay, de rehefa any amin'ny premier ministre zany zavatra iny, aty zany a miombana misorganise amin'izay fotoana izay, manao ny terme de référence hoe inona moa zany ny zavatra ho atao amin'izany zavatra zany a, de ahoana ny fomba hitondrana an'ilay izy a, dia misy zany a ny budgetisation zay atao alefa any amin'ny gouvernement iny zany mba angatahana vola fafana la budgetisation. Ny zavatra misy amin'izao zany de ny hoe ny commission d'enquête mahakasika ny resaka sirama nosy be io zany nefa hoe misy ny mpikambana ao anatiny efa voatendra. Le commission d'enquête hafa zany a mbola miandry ny fanapahana anivon'ny commission plenière. Rehefa tapaka io a de mametraka indray an'le mpikambana. Ny mpikambana moa dia avy amin'ny groupe parlementaire fito farafakelina telo ambin'ny folo farafambesaka. De rehefa tafapetraka iny a de ireo no mamola vola an'le terme de référence, zany hoe inona no asa ho ataony, ahoana fomba anaovany azy, otrinona ny anatanterahana zay. Araka ny fanazavana dia iverina ho vita amin'ity fitoam-pivoriana ara-potoana faharoan'ny parlementa ity ny fametrahana ny vomera amin'ny parlementaira enina ireo.